Nahazo toeram-pilalaovana kosa ireo ankizy ao amin'ny fokontany Ampefiloha Cité vokatry ny fiaraha-miasa ny fiasa vokatry ny tetibola izay natolotry ny fikambanana Ampefiloha Cité Miray France na ACM moa no natanterahana izany tetikasa izany ary nitanterahana io hariva io moa ny fitokanana anity fotodrafitrasa vaovao ity. Nanokana tetibola ny fikambanana Ampefiloha Cité Miray France na ACM nanatanteraka tetikasa fananganana toerana filalaovana ho an'ny ankizy. Tafatsangana ary nitokanan'io taolakandro tokoa ny toeram-pilalaovana ho an'ny ankizy etsy amin'ny fokontany Ampefiloha Cité, quartier Santos, izay tafiditra indrindra ao anatin'ny tetikasa fanatsarana ny tanàna izay sahan'ny fikambanana ACM. Izy ity izany a dia ao anatin'ny drafitrasan'ny fikambanana ACM France. Hita moa izany amin'izao fa taona fialatsasatry ny ankizy dia mifanandrify amin'ny drafitrasa hoe andeha mba hanorina toerana filalaovana iray izay ketrehana ho atao manerana ny faritra rehetra eto Ampefiloha Cité, dia natomboka eto amin'ity faritra hoe Santos Cité. Dia izao izany vokatra hita mba ahafahan'ny ankizy manararoatra mandritry ny fotoam-pialatsasatra. Dingana maromaro ny dinganan'ilay fikambanana CM France, izany hoe izay tsisy izy ireo fa ankizy zanaka Ampefiloha ihany koa any ampitan-dranomasina any, dia nomanina ilay izy a miezaka izany izay manao zavatra lehibe isan-taona, drafitra lehibe isan-taona ho an'ny fokontany Ampefiloha Cité a. Mirefy 20 metatra toradro ity zaridaina filalaovana ankizy etsy Ampefiloha Cité ity ary ahitana balançoire, manège, toboggan, kianja filalaovana joueur ary latabatra ho atokana ho an'ireo ray aman-dreny sy mpiandro zaza. Mahazaka hatramin'ny ankizy 20 ity zaridaina filalaovana ity. Mandritra ny taom-pianarana dia isaky ny alarobia sy ny faran'ny herinandro izy no misokatra ary andavanandro kosa izany amin'izao vanim-potoana fialatsasatra izao. Ao anatin'izay toeram-pilalaovana natokana ho an'ny ankizy izay moa dia samy tompony andraikitra ny ray aman-dreny tsirairay eo amin'ny fanaraha-masony ankizy milalao. Raha ny fantatra ihany koa moa dia ho amafisina ny fandriam-pahalemana manodidina ity toerana ity. Dia izay vaovao izay ihany koa no mamarana manakatona indray an'izao fotoana antsika izao amin'ity alina ity. Ankasitrahako hatrany ianao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray ny tenako.